Tombona ho aminareo hatrany ry havako ny fahasoavan'i Jesoa Kristy Tompontsika. Amen. Andeha araka hivavaka isika. Ry Tompo rainay any an-danitra ianao ilay rainay amin'ny anaran'i Jesoa Kristy, dia ranao mankalaza anao izay ny amin'ny nanomezanao anay an'izao andro vaovao izao. Nomenao koa izao tontolo iainanay izao, ny rivotra, ny masoandro, ny sakafo, izay rehetra hoentinay velona Tompo. Dia misaotra indrindra ny amin'izany fa fahasoavana no hanomezanao anay an'ireny, ka dia atolotra ainao hatrany ny dera, ny haja, ny saotra ary ny voninahitra. Amen. Ny soratra masina efampizarana toy izao ry havana dia natao indrindra mba hampiorina sy hanamafy ny finoantsika. Ankehitriny dia miopana amin'ny hoe olomboantsy mipino, dia izany no fakafakaina eto. Anio ary ry havako dia ny nataon'Andriamanitra tamin'ny Elia amin'ny maha-olomboantsy azy no hozaraina amintsika. Efa niresahana tamin'ny herinandro lasa ny ampahany amin'izany, fa dia manan-karem-pahasoavana ny tenin'Andriamanitra ary indrindra misy tsara ho ianarantsika, tahafintsika ary hampitombo ny finoantsika ihany koa ny fiainan'ny Elia ry havana. Araka izany dia mandray an-tanana feno ny fiainan'ny olomboantsy ny Tompo. Izany dia hitantsika eo amin'ny Mpanjaka voalohany 17:1 ka hatramin'ny 7. Aba mpanjaka no mpanjaka tany amin'ny fanjakana avaratra na Israely tamin'ny andron'i Elia mpaminany. Izy dia tena ratsy araka ny voalaza. Nanao ny ratsy teo anatrehan'Andriamanitra tamin'ny resaka fanompoan-tsamy, mihoatra noho ireo teo alohany asa. Satria izao sady nanambady vehivavy jentilisa izy, izay nanana ny Andriamanina, antsoina hoe Ezebela io vadiny io, no koa mbola nanompo sampy ihany koa izy, satria niala tamin'Andriamanitra ka nivavaka tamin'ny Bala. Rehefa izany dia nasian'Andriamanitra haitany, tsisy rano, tsisy ranon'orana, ny fanjakana avaratra. Dia teo no nampiasain'Andriamanitra ary ny mpaminaniny dia Elia mba hitondra ny hafany. Rehefa natsoin'Andriamanitra Elia dia natsoiny hiala ka hiafina any amoron'ny renirano antsoina hoe Kerita, satria maina ny tany tamin'izany. Dia nodidin'Andriamanitra ny goaika hitondra mofo sy hena ho azy isa-maraina sy isan-keriva, ary ny reniranon'ny Kerita nosotroiny mandra-paharitrany. Hoy ny Mpanjaka voalohany 17:1. Hitantsika amin'izany fa mandray an-tanana feno ny fiainan'ny olomboantsy ny Tompo mba havita niraka hampanaovin'Andriamanitra azy. Tsisy tokony hampieritreritra ny Elia mihitsy ny amin'ny hoe inona no hohaniny, inona no sotroiny. Fa izao Elia eto dia nanana ahiana ihany koa. Ary ao anatin'izany ry havana no hatsapahantsika tsara fa Andriamanitra dia mandray an-tanana hoy izahay feno ny olomboantso. Sakafo mivantana avy amin'Andriamanitra. Dia misy milaza koa moa hoe sakafon'ny anjely no sakafon'ny Elia. Ny mampahiry antsika ao anatin'izany dia toy izao hoe rehefa vonona fotsiny isika izany hanatanteraka ny antso asain'Andriamanitra ho tanterahantsika, dia misy karazana goaika. Io tsy voatery mety goaika mihitsy koa fa ampiasain'Andriamanitra, satria any Jehovah ny tany sy izay rehetra eo aminy. Mety ho olona ny goaika, mety ho zavaboarin'Andriamanitra arak'izay ataony eo izany hamelona ny mpanompony, dia ilay olomboantsy izany. Tsisy ahiana, tsisy atahorana, tsisy ahiahy ny amin'izao fiainana izao, fa dia ny manan-tanteraka ny antson'Andriamanitra. Izay izany ny tena zava-dehibe, ary izay no tena tiako zaraina amin'ity anio ity hoe manan-karem-pahasoavana ny Tompo rehefa miantso antsika izy. Dia mivonoana ary ianao fa ny Tompo manome izay rehetra ilainao hahatanteraka ny antso. Fa ny anjarantsika izany, ny anjaranao, ny anjarantsika tsirairay avy dia ny manaiky. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Vavaka ary isika. Misaotra anao ary izay fa afaka mino, manantena ary mianatra ny amin'ny Elia ihany koa, fa tsy manana hiahy izay rehetra antsoinao. Ny manan-tanteraka ny antsonao, izay ny zava-dehibe. Koa ampio izay
hahavita izany Tompo. Dia apetraka aminao manontolo ny fiainanay rehetra amin'ny anaran'i Jesoa. Amen. Ho aminareo ny fiadanan'i Jesoa. Amen.